Eu estava indo nos becos e se a mim ti ang vavo manarca e ti vavchar gurmi sadim no chatte a kni zandarmeri pirene na tani nos beitani. Mei dana jungun cara zani fachani raca tam ni zireu. Eu na tani eti ke tana mar na tonju zandar tani antoerane. Ana ricini eri nans no naza unai jo andi anulna vavchar zava mad me la iretu. Izene no vani zireu eza kani am gurani zan fana pariana zava mad medna. Ani nus peizani, eroini lizasi se fond factuala. Zandar dimy amby roapolo no nahetsika andro manala tao Nosy Be mba hamongorana ny fandriam-pahalemana. Mitohy ary tsy hijanona ny fanaovana zalamby ireo mpivarotra rongony any an-toerana. Dimy no trahatehako ireo zandary ao an-toerana izay niaraka tamin'ny rongony karazany efatra. Anatin'ny dina izay entina ampandrosoana ny tanànan'ny Nosy Be izay mahasarika mpizahatany eto amintsika ny fitandroana filaminana sy ny famongorana ny zava-mahadibelona miparitaka any an-toerana. Mampiavaka ty opération ty dia miezaka zay mitady mpamarotra taloha zay miezaka misambotra le mpifoka sy le mpitsindrona fa amizao zay mba miezaka mijery ny atao hoe gros poisson ka ty ezaka ty mbola mitohy ary tsy hijanona raha tsy tonga amle tanjona atsika hoe milamina tsara ny vahoaka eto amin'ny faritra ny Nosy Be de mbola misaotra ny vahoaka ny Nosy Be izay tsara sitrapo izay manome vaovao ara-potoana ary manome vaovao marina. Natolotra amin'ny fitsarana ireto farany ka nampidirina amponja vonjy maika saingy tsy tapitratreo anefa fa mitohy ny fikaroana ataon'ireo zandary amin'ny faritra mena ao Nosy Be Elville.